Salamo 5:7. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalàn'Andriamanitra. Sambatra izay mitandrina amin'ny teny vavolombelona ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Eny, izay tsy manao ratsy fa mandeha araka ny lalàny. Ianao namoaka ny didinao mba ho tandremana tsara. Enganie ka ho tafatoetra ny lalako hitandremako ny didinao. Dia tsy ho menatra aho raha mandinika ny didinao rehetra. Hideranao amin'ny ntsim-po aho aminy hianarako ny fitsipika marina. Ny didinao no hitandremako. Aza dia mahafoy ahy ianao. Inona no hiarovan'ny zatovo ny lalan-kalehany tsy ho voaloto? Ny fitandremana araka ny teninao. Tamin'ny foko rehetra no nitadiavako anao. Aza vela hivily hiala amin'ny didinao aho. Ato am-poko no hiraketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Isaorana anie ianao Andriamanitro, ampianaro ahy ny didinao. Ny molotro no nentiko nilaza ny fitsipika rehetra nalohako ny vavanao. Ny lalan'ny teny vavolombelonao no hifaliako, tahaka ny hifaliako amin'ny harena rehetra. Ny didinao no saintsainiko ary hodiniako ny lalànao. Ny didinao no hiraviravoko, tsy ho adinoako ny teninao. Asiho soa aho mpanomponao mba ho velona ka hitandrina ny teninao. Ampahirato ny masoko mba hahitako zava-mangaga ao amin'ny lalànao. Vahiny etỳ an-tany aho, aza fenonao ahy ny didinao. Torotoroy ny fanahiko no ny fanirian'ny ny fitsipika ao mandrakariva. Voateninao mafy ny mpirehare dia ny olom-bohozona izay mania miala amin'ny didinao. Esory amiko ny fahafambaraka sy ny fanamavona fa efa mitandrina ny teny vavolombelonao aho. Na dia ny mpanapaka aza dia mipetraka ka eo koa ny aho. Izao mpanomponao misaintsaina ny didinao. Ny teny vavolombelonao koa no firaviravoko. Eny, mpanolotsaina ahy izany. Miraikitra amin'ny vovoka ny fanahiko. Velomy aho araka ny teninao. Ny lalako no nolazaiko ary namaly ahy ianao. Ampianaro ahy ny didinao. Ampalalao ahy ny lalan'ny didinao dia ho everiko ny fahagagana nataonao. Mipotrapotra an-dranomaso aho no ny alahelo. Ampaherezo aho araka ny teninao. Ny lalàn'ny lainga no esory amiko ary ny lalànao no hanasoavy ahy. Ny lalàn'ny fahamarinanao no fidiko. Apetrako eo anatrehako ny fitsipika. Nifikitra amin'ny teny vavolombelonao aho, Andriamanitro, aza vela ho azo kenatra aho. Ny lalàn'ny didinao no hiazakazahako fa hampahalalainao ny foko. Andriamanitro, toroy ny lalàn'ny didinao aho dia ho tandremako hatramin'ny farany izany. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalànao. Eny, hitandrina azy amin'ny foko rehetra aho. Ampandehano amin'ny lalàn'ny didinao aho fa izany no sitrako. Amporisio ny foko ho amin'ny teny vavolombelonao fa tsy ho amin'ny fiheремana. Aveloa ny masoko tsy hijery zava-poana. Velomy amin'ny lalànao aho. Tovy ny teninao amin'ny mpanomponao izay matahotra anao indrindra. Esory ny fahafambaraka izay atahorako fa tsara ny fitsipika aho. Indro manina ny didinao aho. Velomy amin'ny fahamarinanao. Aoka ho tonga amiko ny famindraponao Andriamanitro dia ny famonjenao araka ny teninao. Dia hamaly izay miteny ratsy ahy aho satria mahatoky ny teninao. Ary aza dia esorina amin'ny vavako ny teny marina fa miandry ny fitsaranao aho. Dia hitandrina ny lalinao mandrakariva aho dia mandrakizay tory. Ary andeha amin'ny malalaka aho fa ny didinao no tadiaviko. Ilaza ny teny vavolombelonao eo anatrehan'ireo mpanjaka aho ka tsy ho menatra.
ary ravoravo amin'ny didinao aho satria tiako ireny. Asandratra ny tanako ho amin'ny didinao satria tiako ireny. Ho saintsainiko ny didinao. Tsarovy ny teny nataonao tamiko, mpanomponao, izay nampanantenanao ahy. Izao no mampiona ahy amin'ny fahoriako. Ny teninao no mamelona ahy. Ny Préaré maniratsiray, tsy mba mivily miala amin'ny lalànao aho. Mahatsiaro ny fitsipika ao izay hatramin'ny taloha aho, Andriamanitro, dia miona aho. Fahatezerana mirehatra no nahazo ahy, noho ny amin'ny ratsy fanahy izay mahafoy ny lalànao. Ny didinao no ataoko ankira ao amin'ny trano fivahiniko. Mahatsiaro ny anaranao no ny alinao, Andriamanitro, ka mitandrina ny lalànao. Izao no ahy, mitandrina ny didinao aho. Anjarako, Andriamanitra, mitandrina ny teninao aho. Mifono aminao amin'ny foko rehetra aho, amin-drafo amiko araka ny teninao. Mihevitra ny lalako aho ka mamerina ny tongotro ho amin'ny teny vavolombelonao. Mandeha fainganao ka tsy mitaretretra amin'ny fitandremana ny didinao. Ny hodidina tamiko efa matoran'ny ratsy fanahy, tsy mba nanadiny lalànao aho. Mamaton'alina no ifoazako hideranao noho ny fitsipika ao marina. Naman'izay rehetra matahotra anao aho, sy naman'izay mitandrina ny didinao. Andriamanitro, enika ny famindraponao ny tany, ampianaro ahy ny didinao. Andriamanitro, efa nasianao soa ny mpanomponao araka ny teninao. Ampianaro fahafantarana tsara sy fahalalànao fa mahatoky ny didinao aho. Fony tsy mbola azo pahoriana aho dia naniasia, fa ankehitriny dia mitandrina ny teninao aho. Sady tsara ianao ny mpanono tsara, ampianaro ahy ny didinao. Namoron-dainga hamelezanay ny Préaré, amin'ny foko rehetra no hitandremako ny didinao. Matavy tahaka ny menaka ny fony, fa izao kosa dia ny lalànao no iraviravoko. Soa ihany aho nampahoriana mba hianarako ny didinao. Ny lalàn'ny vavanao no mahatsara ahy, mihoatra noho ny volamena sy ny volafotsy tsy omba arivo. Ny tananao nanao ahy sy nanamboatra ahy. Ampianaro aho mba hianarako ny didinao. Izay matahotra anao ahita ahy ka ho faly, fa ny teninao no andrasako. Fantatro, Andriamanitro, fa marina ny fitsaranao, ary ny fahamarinanao no nampahorianao ahy. Ny famindraponao anie no ampionana ahy araka ny teninao tamin'ny mpanomponao. Aoka ho tonga amiko ny fiantranao mba ho velonao, fa ny lalànao no firaviravoko. Aoka ho menatra ny Préaré, fa nampahory ahy tsy ahoana izy. Izao hisaintsaina ny didinao. Aoka hiverina amiko izay matahotra anao, sy izay mahalala ny teny vavolombelonao. Aoka ho marina tsara ny foko amin'ny fitanana ny didinao, mba tsy ho menatra aho. Ritra ny aiko, satria manina ny famonjenao aho. Ny teninao no andrasako. Paina ny masoko miandry ny teninao. Ka hoy izao, raha oviana no ampionana ahy ianao, fa tahaka ny siny hoditra ao amin'ny setroka aho, nefa ny didinao tsy mba hadinoko. Ohatrinona ny andron'ny mpanomponao? Raha oviana no hanao fitsarana izay manenjika ahy ianao, efa nanao longoa hianjerako ny Préaré, dia izay tsy manaraka ny lalànao. Marina ny didinao rehetra. Manenjika ahy tsy ahoana ireny. Vonjeo aho. Saika laniny teo amin'ny tany aho, kanefa tsy mba mahafoy ny didinao. Veloma aho araka ny famindraponao, dia hitandrina ny teny vavolombelona naloaky ny vavanao aho. Ho mandrakizay, Andriamanitro, no nanorenanao any an-danitra ny teninao. Hiatramin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinanao. Efa nampitoetra ny tany ianao, ka indro
mitoetra izy. Anefa ny fitsaranao no itoerany mandraka androany. Mpampanomponao ny zavatra rehetra. Raha tsy ny lalànao no niraviravoko, dia maty tamin'ny fahoriako aho. Tsy ho adinoko mandrakizay nididinao, fa ireny no hamelomanao ahy. Anao aho, vonjeo aho, fa ny didinao no tadiaviko. Miandray ny ratsy fanahy mba hahafaty ahy, mandinika ny teny vavolombelonao aho. Efa hitako fa manam-pahataperana avokoa ny tanteraka rehetra. Malalaka indrindra ny didinao. Endre ny fitiavako ny lalànao, fisaintsainako mandrakariva izany. Ny didinao mampahendray mihoatra noho ny fahavaloko, satria ato amiko mandrakizay ireny. Indry noho ny mpampianatra ahy rehetra aho, satria ny teny vavolombelonao no fisaintsainako. Indry noho ny androm-panahy aho, satria ny didinao no notandremako. Efa narovako ny tongotro tsy ho amin'izay lalan-dratsy, mba hitandremako ny teninao. Tsy mba miala amin'ny fitsipikao aho, fa ianao no mampianatra ahy. Endre ny hamamy ny teninao raha andramako, mihoatra noho ny tantely ato am-bavako aza. Ny didinao no nahazahoako fahalalana. Izany no hankalako ny lalam-pitaka rehetra. Fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Efa nianiana aho fa hitandrina ny fitsipikao marina, kanefaiko izany. Ampahoriana indrindra aho, Andriamanitro, velomy aho araka ny teninao. Andriamanitro, aoka anie mba ankasitrahanao ny fanaty tsitrapo alohaky ny vavako, ary ampianaro ahy ny fitsipikao. Anteda ihany ny haiko mandrakariva, kanefa tsy manadino ny lalànao aho. Ny ratsy fanahy mamela-pandrika hanindroka ahy, kanefa tsy mania miala amin'ny didinao aho. Efa noraisiko lovako mandrakizay ny teny vavolombelonao, satria fifalian'ny foko izany. Apetrako ny foko hankatoy ny didinao mandrakizay hatramin'ny farany. Alako ny mpirosaina, fa ny lalànao no tiako. Fiereko sy hampingako ianao, ny teninao no andrasako. Mialà amiko ianareo mpanao ratsy, mba hitandremako ny didin'Andriamanitra. Toany aho, araka ny teninao, mba ho velona, ary aoka tsy ho menatra amin'ny fanantenako aho. Toany aho, mba ho vavonjy, ka ho faly hijery ny didinao mandrakariva. Ataonao tsinontsinoina izay rehetra mania amin'ny didinao, fa famitantena ihany ny laingana. Efa nataonao fanarin-tandrenika ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany. Izany no hitiavako ny teny vavolombelonao. Mipararetra ny nofoko ny fahatahorana anao, ary matahotra ny fitsaranao aho. Manaraka ny fitsipika sy ny fahamarinana aho, aza manolotra ahy ho an'ny mpampahory ahy. Hiantohy mba ho soa ny mpanomponao, aza vela mpahory ahy ny mpireare. Paina ny masoko miandry ny famonjenao, sy ny teny ny fahamarinanao. Ataovan'ny mpanomponao araka ny famindraponao, ary ampianaro ahy ny didinao. Mpanomponao aho ka ampianaro, mba ho fantatro ny teny vavolombelonao. Efa andro tokony hampisehoan'Andriamanitra ny heriny izao, fa nandika ny lalànao ny olona. Izany no hitiavako ny didinao mihoatra noho ny volamena, eny, noho ny tena volamena aza. Izany no heverako ny didy rehetra ho marina avokoa, alako ny lalam-pitaka rehetra. Mahagaga ny teny vavolombelonao, ka dia mitandrina azy ny fanahiko. Mahazava ny famoahana ny hevitry ny teninao, ka manome fahalalana ho an'ny kely saina. Mitanatana vava aho, ka mihanahana, fa ny didinao no ireko. Todio aho, ka mamindrafo ho amiko, araka ny tokony ho anjaran'izay tiany ianaranao.
Mampitohero eo amin'ny teninao ny diako, ary aza vela hanapaka izay mety ho faharatsiana. Vonjeo amin'ny fampahorian'ny olona, dia hitandrina ny didinao. Ampamirapirato amponompinao ny tavanao, ary ampianaro ahy ny didinao. Rano mandriaka no mijononoka amin'ny ranomasoko, noho tsy fitandreman'ny olona ny lalànao. Marina ianao Andriamanitro, ary mahitsy ny fitsipikao. Efa voadidinao amin'ny fahamarinana sy ny fahatokiana indrindra ny teny vavolombelonao. Efa maharitra ainahy ny fahasari-piaroko, satria nanadino ny teninao ny mpandrafy ahy. Voazato toetra tamin'ny memy ny teninao, ka dia tia ny mpanomponao. Kely aho ka natao tsinotsinona, nefa tsy adiniko ny didinao. Ny fahamarinanao dia fahamarinana mandrakizay, ary marina ny lalànao. Fahoriana sy fahaterena no nahazo ahy, ny didinao no firavoravoako. Ny fahamarinan'ny teny vavolombelonao dia mandrakizay, ampianaro aho mba ho velona. Ny foko rehetra no nentiko ny taraina hoe, valio aho Andriamanitro, ny didinao no tandremako. Nitaraina taminao aho nanao hoe, vonjeo aho, dia hitandrina ny didinao. Raha mbola tsy nahazava ratsy aza ny andro, dia nitaraina aho, ny teninao no andrasako. Nialony fiambenana amin'ny alina ny masoko, mba hisaintsainako ny teninao. Eno ny feoko araka ny famindraponao Andriamanitro. Velomy aho araka ny fitsipikao. Efa mby akaiky izay fatra-panaraka ny ratsy, dia izay manalavitra ny lalànao. Akaiky ianao Andriamanitro, ary marina ny didinao rehetra. Efa fantatro ela tamin'ny teny vavolombelonao, fa nampitoherinao ho mandrakizay ireny. Jereo ny fahoriako, ka vonjeo aho, fa ny lalànao tsy mba adinoko. Soloy vava aho, ka vonjeo, velomy aho araka ny teninao. Lavitra ny ratsy fanahy ny famonjena, satria ny didinao tsy tadiavina. Lehibe ny antranao Andriamanitro, velomy aho araka ny fitsipikao. Maro ny mpanenjika sy mpandrafy ahy, tsy mba niala tamin'ny teny vavolombelonao aho. Mijery ny mpivadika aho, ka maharikoriko ahy ireny, dia izay tsy nitandrina ny teninao. Ny fitiavako ny didinao. Andriamanitro, velomy aho araka ny famindraponao. Fahamarinana no tontanan-kevitry ny teninao, ary mandrakizay ny fitsipikao marina rehetra. Na dia ny mpanapaka aza dia manenjika ahy tsy ahoana tsy ahoana, nefa ny teninao no atahoran'ny foko. Faly aho no ny teninao tahaka ny mahazo vavy be. Alako ny lainga ka ataoko fahavitavitana. Ny lalànao no tiako. Impito isan'andro no hiterako anao noho ny fitsipikao marina. Dia fiadanana izay tia ny lalànao, ary tsy misy mahatavy tohina azy. Miandry ny famonjenao aho Andriamanitro, ka mankatoa ny didinao. Mitandrina ny teny vavolombelonao ny fanahiko, ka tiako indrindra izy. Mitandrina ny didinao sy ny teny vavolombelonao aho, fa ny lalan-kalehako rehetra dia eo anatrehanao. Aoka anie ho tonga eo anatrehanao ny fitarainako Andriamanitro, mampianaro aho araka ny teninao. Aoka anie ho tonga eo anatrehanao ny fifonako, vonjeo aho araka ny teninao. Aoka hibohiboka fiderana ny olotro, fa ampianarinao ahy ny didinao. Hihiran'ny teninao ny lelako, fa marina ny didinao rehetra. Aoka anie hamonjy ahy ny tananao, fa efa nifidy ny didinao aho. Efa manina ny famonjenao aho Andriamanitro, ary ny lalànao no firavoravoako. Aoka anie ho velona ny fanahiko ka hideranao, ary aoka anie hamonjy ahy ny fitsaranao. Efa nania aho, tadiavo ny mpanomponao
toy ny fitady ondry velo fa ny didinao tsy mba hadinoko.